Momba ny fandraisantsika ny fanambohan'ny Frankofonia farany teo dia manana ny heviny ny antoko politika Viva. Ho azy ireo dia tsy azo lazaina fa tena fahombiazana tanteraka ny fandraisantsika iny fihaonana tampony iny. Tsy azo lazaina fa tena fahombiazana tanteraka iny fandraisana ny fivorian'ny Frankofonia iny, raha ny nambaran'ny antoko politika Ziva androany. Tokony mba nampiseho tena fiarahana sy firahalahiana ohatra ry zareo frantsay raha ny nambaran'i Vonjisoa Rafaraharimalala. Tamin'ny kabary moa ity mpanao politika ity dia ny an'ny firenena frantsay ihany no fantany. Raha niresaka tamin'ny mpanao gazety izy dia nalahelo tamin'ireo vazaha maty taty Madagascar, tany Toliara, tany Sainte Marie, angamba koa ny tany Anosibe no resaka ny tamin'izany. Nitaraina mafy izy tamin'izany ary somary nanome tsiny ny Malagasy mihitsy. Zavatra mahagaga anefa, iza no Malagasy tsy tohina ny fony? Iza no Malagasy tsy nitsitra tamin'ny 14 jolay farany teo raha nahita an'ireo Ramatoa Malagasy, zanaka Malagasy namoy ny ainy tao Nice? Tokony mba nandefa teny na ho an'ny fianakaviana na ho an'ny vahoaka Malagasy ny filoha frantsay raha nandalo teto Madagasikara momba an'iny raharaha mampalahelo iny satria na dia ny tany Frantsa koa aza tamin'ny taon-dasa dia nisy Malagasy maty ihany koa ka izay no nahagaga anay hoe nahoana no nanao vain-drahalahy tsy mba marary ny fitondrana tamin'io nandalovany teto Madagasikara io. Ny fandraisana ny Frankôfônia dia tsara ny nahavita azy. Tsara ny nahavitana azy amin'ny fomba mendrika tokoa satria isika Malagasy dia nanana tantara ratsy teo amin'ny fandraisana ny fivoriana iraisam-pirenena. Tamin'ny 2009 tsika dia tokony handray ny firaisambe afrikana sy ny Frankôfônia ihany koa. Nefa dia korontana ny nisy teto amin'ny firenena dia tsy afaka nandray an'izany isika. Noho izany ny fahavitan'ny Frankôfônia amin'ny fomba mendrika toy ireny dia anisany voninahitra ho antsika Madagasikara ary atokisan'ny vahoaka eran-tany antsika. Tsy dia misy azon'i Madagasikara ianteherana ihany raha ny amin'ny resaka fampandrosoana no resahana eo anivon'ny vondron-tany miteny frantsay, fa dia ny firaisana miteny frantsay fotsiny ihany no tena iombonana. Ao raha azo zoviana ity fanazavana nataon'antoko Ziva ity.